Fa ny miarabantsika tsirairay avy mandray izao fandaharana izao miomana iaona amin'Andriamanitra ao. Akaiky Jesosy dia hiverina. Akaiky Jesosy dia hiverina. Maro ny famantarana efa manambara izany. Ary tena efa mihamfaratsiana, mihamfahalotoana izao tontolo izao. Ary tsy hetsara io. Fa miaratsy. Azay mahatonga ny apôstôly Paoly ny teny hoe araroty ny andro azo anaova-tsoa fa ratsy izao fiainana izao. Fa ny amin'ny taona 580 tany ho any ny apôstôly Paoly laza an'izany hoe araroty ny andro azo anaova-tsoa fa ratsy izao fiainana izao. Maika fa amin'izao 580 sy 4 zao no tsy hoe fambara amintsika hoe ratsy izao fiainana izao. Tsy mampanantenanao zavatra tsara sy milamina sy mampiadana eto tany zay raha mitory an'ity miomana iaona amin'Andriamanitra ao ty, fa mampiteny aminao mihitsy hoe mandosira ny filantanora fanahy, mandosira n'izao tontolo izao, mandosira ny fahotana, midira ao amin'i Jesosy Kristy fa izy le samby fiara afaka hanafaka anao amin'ny fahatezeran'Andriamanitra, hanafaka anao amin'ny safodrano hitondra le fiainana ho anao. Mandosira ny Sodoma sy Gomora izay tsy maintsy potika, tsy maintsy olevina fa tsy afaka ho atsaraina intsony. Mandosira akeria tendrombohitra tahaka ny nataon'ny Lota, mba hahatonga anao tsy hiara ny fahatezeran'Andriamanitra. Dia izay koa no ambara aminao amin'ity androany ity. Ratsy izao fiainana izao, ratsy izao fiainana izao, ary tsisy zavatra ilamina sy irindra hampiadana anao eto. Fa ny teneniko aminao dia omano ny mandrakizay anao. Omano ny mandrakizay anao, ataovy azonao antoka. Fa raha hiala eto amin'ity izao tontolo izao ity ianao dia hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra, anana fiainana mandrakizay, anana fiadanana, anana fitsaharana. Lavitry ny fahoriana, lavitry ny fijaliana, lavitry ny seto, lavitry ny tomany, lavitry ny fahoriana ara-panahy. Omano zay. Jesosy Kristy no afaka hitondranao ho any amin'ny fanjakana, fiainana, fiadanana, hifaliana, fahasambarana mandrakizay. Jesosy Kristy, izay no ambara aminao amin'izao fotoana izao. Izay no ambara aminao amin'ity androany ity. Midira ao amin'i Jesosy ianao. Midira ao amin'i Jesosy ianao. Raha isika ny tenin'Andriamanitra, Korintianina faharoa toko fahatelo andininy faharoa ambin'ny folo. Korintianina faharoa toko fahatelo andininy faharoa ambin'ny folo. Koa amin'izany, satria manana izany fanantenana izany izahay, dia satoko ary tsy tahaka Mosesy izay nanarona ny tavany tamin'ny fisalobonana mba tsy hibanjina ny zanak'Israely ny faran'izay mihalevony, fa efa doto ny sainy. Fa mbaraka androany dia mbola tsy nesorina ihany izany fisalobonana izany, raha vakiana ny teny ny fanekena taloha, satria ao amin'ny Kristy ihany no hanesorana an'izany. Tsara be zany teny zany. Ao amin'ny Kristy ihany no hanesorana an'izany. Fa misy fisalobonana manarona ny fony mandraka androany raha vakiana ny tenin'ny Mosesy. Kanefa rehefa miverina amin'ny tompo izy dia esorina ihany ny fisalobonana. Ary ny tompo zany fanahy izany. Ary zay hitoeran'ny fanahin'ny tompo no hitoeran'ny fahafahana. Fa isika rehetra kosa amin'ny tava tsy misarona dia mijery ny voninahitry ny tompo toy ny amin'ny fitaratra. Ka ovana azo izany endrika izany indrindra avy amin'ny voninahitra ka ho amin'ny voninahitra toy ny avy amin'ny tompo dia ny fanahy. Amen. Ho anao izay manaraka an'izao teny izao, amin'ny finoana no hitoriako anao an'izao, ary tena teny hitondra fanafahana ho anao izao teny izao. Teny hanala ny voaly amin'ny masonao, amin'ny lohanao izao teny izao. Fa manambara an' Jesosy Kristy tompo izao. Jesosy Kristy tompo manala anao amin'ny lalàna. Jesosy Kristy tompo manala anao amin'ny fanekena taloha. Jesosy Kristy tompo manala ny voaly manarona anao, mitondra anao amin'ny fahafahana. Ary io fahafahana io no mitondra anao io fanahy masina io. Ary io no mitondra anao amin'ny voninahitra ho amin'ny voninahitra. Le voninahitra ho amin'ny voninahitra teneniko anao eto dia le Jesosy membana ao am-ponao. Jesosy mefantatrao. Jesosy me manokatra amin'ny masonao. Jesosy me manome hery ho anao, andresenao nofo, andresenao an'ny Satana, andresenao an'izao tontolo izao, satria ireo ny fahavalon'ny mpino.
ireo ny fahavalony zanak'Andriamanitra dia nofo, ty nofoko ity. Zao tontolo zao Satana sy ny antokony rehetra, reo telo reo tsy resinao raha tsy ao aminao ny fanahy masin'Andriamanitra. Ary raha mbola mankany amin'ny lalàn'ny Mosesy nefa ianao dia tsy ao amin'ny fahafahana. Ary rehefa tsy ao amin'ny fahafahana ianao, tsy ao aminao ny fanahy masina. Ary rehefa tsy ao aminao ny fanahy masina, tsy resinao reo hery telo reo. Ary tsy ianao moa mandresy azy fa ny fanahy masina. Amin'ity androany ity ry havana malala ho amin'ny Tompo izay rehetrarehetra mandray ahy, ny ambarako aminao, ny tondranao amin'ny fahafahan'i Jesosy, izay no nanombohana azy teo amin'ny hazo fijaliana. Jaona 4:9 dia milaza hoe raha ny zanaka no hanafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Raha maharitra mitenika ianareo dia ho mpianatra, dia ho fantatrareo ny marina, ary ny marina no hanafaka anareo tsy ho andevo. Lohateny ty toriteny androany ity dia zao: ny fanahin'ny Tompo ny fanahin'ny fahafahana. Ny fanahin'ny Tompo ny fanahin'ny fahafahana. Manafaka anao amin'ny lalàna io, manafaka anao amin'ny fahotana io, manafaka anao amin'ny gejany nofo io, rehefa tonga ao amin'ny Jesosy Kristy ianao. Ry havana malala, mampalahelo nge amin'izao fa be da be ny antsoina atoko-pivavahana maro zay mitarika anao mbola hiverina any amin'ny lalàna e, hitandrina ny andro e, hitandrina ny volana e, hitandrina fety maro e, hitandrina ny zao hohanina, zao tsy hohanina e, hitarika anao andoha volana fahafolo-karena e. Fa lazaiko anao fa aloka daholo reny le voaly reny, ary reny le mangejy reny. Ary be da be mbola miverina amin'izany amin'izao fotoana. Be da be ny mpanompon'Andriamanitra milaza fa irak'Andriamanitra, fa mbola mitondra ny vahoakan'Andriamanitra ambany zioga ny lalàna, ambany ny fanekena taloha, ambany ny voaly izay manamaizina. Ary rehefa maizina ny eo dia tsisy mazava, dia rehefa tsisy mazava dia tsisy fiainana. Amparako aminao amin'izao fotoana iainantsika izao 524 efa tapitra. Jesosy Kristy ny teny teo amin'ny hazo fijaliana, vita ho izy. Ary rehefa niteny izy hoe vita, ny tiany Tompo lazaina hoe tout est accompli. Zay zavatra nitakiany lalàna, zay zavatra nitakiany fanekena taloha, zay rehetrarehetra tsy efa ny olombelona ary tsy vita ny olombelona, dia Jesosy ny namita azy teo amin'ny hazo fijaliana. Halleloja. Romanina 10:10, Kristy ny fahalalàna ho famonjena zay rehetra mino. Jesosy Kristy nanafaka atsika amin'ny lalàna, nanafaka atsika amin'ny fombafomba, nanafaka atsika amin'ny rafidrafitra, nanafaka atsika amin'ny Mosesy, mitondra atsika ho ao amin'ilay tendrombohitra ziona, ilay tendrombohitry ny fahafahana. Jesosy Kristy zany. Ho anao izay mitory filazantsara, ianao izay mitory ny tenin'Andriamanitra, ka mbola mijanona amin'ny lalàna, mbola mijery ny lalàna, mbola mitady ho hamarinina amin'ny lalàna, ary mbola mametraka ny lalàna, ny andro, ny volana, ny taona, ny hohanina sy ny tsy hohanina, ny fomba fanao rehetra, ka mbola hanao zany rehetrarehetra zany, mangejy zany, ary mbola voagejany zany ianao, ary mbola ao anatin'ny oziny ianao raha zany no arahanao. Satria hoy Jesosy Tompo rehefa niteny, hoy Paoly rehefa niteny any amin'ny Galatiana hoe anareo izay mbola teo hamarinina amin'ny lalàna dia mbola ambany oziny ianareo. Fa tsy ny lalàna no hanamarinana anao, tsy ny fankatoavana ny lalàna, tsy ny fankatoavana ny andro sy ny volana sy ny hohanina sy ny tsy hohanina no hanamarinana anao, fa raha izany dia maty foana teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy Kristy. Fa no hanamarinana anao maimaim-poana dia noho Jesosy Kristy maty teo amin'ny hazo fijaliana, nandatsaka ny rany ho fanamasinana, ho fanadiovana, ho fanamarinana, ho fanafahana anao, ho famelan-keloka, azonao fanafahana ary idiranao fazakan'Andriamanitra. Raha mamaky ny any amin'ny Hebreo anao dia hozy izy hoe satria tsika afaka manatona ny seza fiandrianan'Andriamanitra noho ny rany Jesosy Kristy. Ny rany Jesosy Kristy ry havana malala, io no idiranao ny fanjakan'Andriamanitra, fa tsy ny famerenana anao amin'ny lalàna. Ianao izay manaraka ny fomba-pivavahana, ny antoko-pivavahana amin'ny resaka mbola fitandremana ny andro sy ny volana sy ny fety maro isan-karazany, voaloam-bolana sy ny zavatra maro isan-karazany, sy ny hohanina sy ny tsy hohanina, sy ny mandoa fahafolo-karena, tsy mitondra anao amin'ny fiainana zany, fa mangejy, mamatotra, mbola majamba anao zany. Fa ambarako aminao amin'ity androany ity
Jesosy nanafaka anahy. Nisy zavatra nitranga tamin'ny fiainana tamin'i Jesosy. Nisy fanafahana tamin'ny fiainana tamin'i Jesosy. Nisy fiainana tamin'ny fiainana tamin'i Jesosy. Niala ny voaly, niala ny kirana tamin'ny maso, niala ny zioga ny fanadevozany lalàna sy ny ota, ary nitondra ho amin'ny fahafahana. Zany nataon'i Jesosy Kristy. Androany atoroko anao dia Jesosy Kristy voalaza tsara mihitsy hoe ny tompo zany fanahy zany, ary zay itoeran'ny fanahin'ny tompo ny toeran'ny fahafahana. Apetrako amintsika tsara zany satria maro be zany eto Madagasikara. Tsika koa moa misy any ivelany manaraka an'izao fandaharan'izao ihany koa. Fa ny eto Madagasikara no tena lazaiko hoe maro be ny eto Madagasikara ny toko-pivavahana mitarika ny olona indray hiverina amin'ny lalàna. Ty teny ty hanafaka anao amin'ny anaran'i Jesosy, hitondra fahafahana ho anao. Avy eo anao atony ny manompon'Andriamanitra, ho atony ny lehilahin'Andriamanitra, ho atony le mpikarakara sy tompona andraikitra amin'ny tokom-pivavahana hoe aiza ianao no tsy hita intsony, aza matahotra ianao, aza manahy ianao, aza mieritreritra zay ho avalinao ianao, fa namasina hitarika anao amin'ny marina rehetra, ary hanafaka anao, manafaka anao, ary tsisy hamatotra anao intsony. Satria rehefa tonga Jesosy, raha njanaka amin'ny manafaka, ho afaka tokoa ianareo. Hoy izy hoe doty ny sainy. Raha mbola miverina ho amin'ny Mosesy izy, raha mbola mamaky amin'ny Mosesy izy, dia misalobona ny lohany, misalobona ny ao anatiny, ary mbola ao amin'ny maizina ihany izy. Fa rehefa toky izy ka manatona an' Jesosy Kristy, rehefa vakiana ny teny Jesosy Kristy, esorina ny fisalobonana. Tsy ao amin'ny lalàna intsony ianao, tsy ao amin'ny resaka hoe sabotsy ve sa alahady ny mivavaka, sa alaharobe, ty ve azo hanina, ty ve tsy azo hanina, ty ve tsy maintsy aloha ve ty fahafolon-karena ty, fa very tsy miditra fanjakan'Andriamanitra raha mandoa raha tsy mandoa fahafolon-karena. Ao amin'ny fanekena vaovaontsika izao, fiangonan'i Jesosy Kristy miaina ao amin'ny fahafahana. Tsy amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy intsony zany fahafolon-karena zany, tsy amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy zany hoe mihinana sy tsy mihinana zany, tsy amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy zany miady hevitra amin'ny hoe alahady sa sabotsy na alaharobe zany, tsy amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy zany hoe mandeha makany amin'ny trano fivavahana hitady an' Jesosy fa ao Jesosy. Tsy amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy zany, fa ny fiangonan'i Jesosy Kristy tempolo ny fanamasina, trano fanahy, tranon'Andriamanitra. Ianao ny tranon'Andriamanitra, ianao ny tempolo ny fanamasina, ao anatinao Jesosy, ao anatin'ny fahafahana ianao. Halleloja. Anafaka anao Jesosy. Misy mantsy olona milaza averiko any, tsy voavoalohany amin'ny teny an'ity amin'ny toriteny zay ataoko, fa misy le hoe maty roa andro na maty 3 andro dia tany amin'ny fiaina tsy hita tany, dia nakany amin'ny elo, dia nakany amin'ny paradisa avy eo, dia natany amin'ny elo nisy olona be da be tany, natonga azy lasa tany tsy nandoa fahafolon-karena, natonga azy tany tsy nanaja ny andro sabata, natonga azy tany tsy nandeha tamin'ny nanaja ny lalàna sy ny sisa sy ny sisa. Teneniko anao, teneniko anao, ty famarinan'ny tenin'Andriamanitra amarino, tsisy zavatra ivelany ty. Raha misy zavatra ambaran'ny olona ka tsy mifanaraka amin'ny ato amin'ny baiboly, na izy na iza, nanao fahagagana maro, na nangan'olona maty, na hanao mirakla ninonninona, raha tsy mifanaraka ato amin'ny baiboly zay zavatra lazainy, laingy zay, fanambakan'olona zay, mandosirany zany ary aza mitoetra ao. Fa raha olona niaona tamin'i Jesosy Kristy marina, dia zay voalaza ato amin'ny baiboly no ambarany, ary na inona zavatra voarahiny amarino amin'izay voasoratra ato amin'ny baiboly. Fa misy olona 2, 3, 4 milaza an'izany mihitsy eto Madagasikara, maty dia nitsangana tamin'ny maty, ary tamin'izy tany amin'ny fahafatesana, tany amin'ny fiainana hafa tany, dia niteny tamin'ny mihitsy Andriamanitra hoe ankatoavy ny sabata, ankatoavy ny lalàna, ankatoavy ny didy folo, aza mihinana ny biby maloto sy ny sisa sy ny sisa. Fa Andriamanitra izy zany, tsy le Andriamanitra no milaza an'izany intsony. Jesosy izy zany tsy le Jesosy koa no milaza an'izany intsony, fa zay itoeran'ny fanahin'ny tompo, ny toeran'ny fahafahana. Jesosy Kristy nanafaka antsika tamin'ny lalàna, nanafaka tamin'ny fanakejana, nanafaka tamin'izany rehetra zany, ao ambany ny fahasoavantsika izao. Tsy amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy intsony zany. Jesosy Kristy ilay sabata, Jesosy Kristy ilay fitsaharana ho anao, Jesosy Kristy mitondra fiainana ho anao, fahasoavana namonjenanareo amin'ny finoana. Tsy avy aminareo zany, tsy avy amin'ny asa fandrao isirehare, ka mandosire mailo aoka itoeran'ny fanamasina. Fa raha misy milaza aminao amin'izany, mbola amerina anao amin'ny lalàna, dia vakio azy io Korintianina 2:7 io,
hoe raha mbola miverina amin'ny lalàna dia mbola maizina, mbola misalobona, fa rehefa manatona an' Jesosy Kristy, manatona an'ilay tompo, miala ny voaly, miala ny fisalobonana, ary tsy ao anatin'ny lalàna intsony fa ao anatin'ny fahasoavana. Olona afaka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, olona afaka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Fandevoly nge mamita ke hoy izy hoe mahay maka ny tahaky ny anjelin'ny mazava dia tena miambena ry havana malala, miambena fa tsy zany hidiranao mifazaka ny lanitra, tsy ny antro ny volana tandremana, tsy ny zavatra hohanina sy tsy hohanina, tsy ny resaka fahafolo-karena aloha tsy aloha, tsy antsony zao ny resaka. Tsy zany hoe hidiranao fazakan'Andriamanitra. Matimaty foana teo amin'ny azo fijaliany Jesosy Kristy raha mbola teo amarinina amin'ny lalàna sy amin'ny fankatoavana ny lalàna ianao. Fa Jesosy Kristy mbola tsy miteraka akory ianao dia efa nomanina ho anao io. Mbola tsy teraka akory ianao dia maty ho anao teo amin'ny azo fijaliana io. Ny hany ho ataonao mibeba ny fanjakan'Andriamanitra masina, fanjakan'Andriamanitra madio, fanjakan'Andriamanitra be voninahitra, mibeba. Ialao ny fahotana, ialao ny faharatsiana, ialao zay rehetrarehetra fahotana rehetra, kolikoly, langy, risoriso, tsy fahamarinana rehetrarehetra zay mantsaka eto amin'ity Madagasikara ity. Kanefa dia lazaina fa kristianina ny malagasy, lazaina fa manana ny Jehovah Andriamanina ny malagasy, lazaina fa vahoaka endry, vahoaka kristianina, ary manana fiangonana sy antokom-pivavahana maro eraky ity Madagasikara ity. Kanefa mbola ao anatin'ny fahoriana, mbola ao anatin'ny fijaliana, satria tsy tafahoana tamin'i Jesosy Kristy, satria tsy toeran'ilay fanahy ny fahafahana, fa mbola ao anatin'ny fombafomba ihany. Ary ny ota tehirizina, ny lainga tehirizina, ny fifohana atao, ny fisotroana atao, ny kolikoly sy ny risoriso atao, ny vavaka atao ihany koa miaraka anatin'izay. Tsy mahagaga ao anatin'ny ozina, tsy mahagaga ao anatin'ny fahoriana, tsy mahagaga ao anatin'ny fisavorovoro politika sy olana maro isan-karazany, satria manazy ao himolotra ny tompo fa tsy manana azy ao am-po. Ny fo lavitra, fa raha te hanana fiadanana, hanana fitsaharana, hiditra ny fanjakan'Andriamanitra ary ho afaka amin'ny ozina rehetrarehetra sy ny fahoriana rehetra, ary azo famelan-keloka midira ho amin'i Jesosy Kristy tompo. Izy zany fanahy zany, ary zay hitoeran'ny fanahy, hitoeran'ny fahafahana, hitoeran'ny fanahy, hitoeran'ny fahafahana, ary mitombo voninahitra ho amin'ny voninahitra. Io dia be da be no mitory an'io hoe voninahitra ho amin'ny voninahitra. Nanana 1 million ianao, azo 2 millions, na azo 2 millions ianao, azo 4 millions de francs. Voninahitra ho amin'ny voninahitra. Tsy izany ny voninahitra ho amin'ny voninahitra. Manana trano ray ianao, manana trano roa, manana trano telo, voninahitra ho amin'ny voninahitra. Tsy izany ny voninahitra ho amin'ny voninahitra. Fa ny voninahitra ho amin'ny voninahitra dia Jesosy mitoetra ao anatinao, ary me malala ny Jesosy ianao, me lefona ny toetranao, ny toetra ratsinao, me miala ny olona taloha, me miala ny fahoriana, ny faharatsiana. Zany ny voninahitra ho amin'ny voninahitra. Olona mandresy fahotana isan'andro san'andro. Halleluja. Teo atongotry ny apôstôly nge ny fananana rehetrarehetra. Nitsahan'ny apôstôly zany voly zany, nitsahan'ny apôstôly zany volamena zany. Teo amin'ny apôstôly zao rehetra zao, nitsahany maika, nitsahany mena rano. Zany ny olona voninahitra ho amin'ny voninahitra, manitsaka any am-paladiny fahotana, manitsaka any am-paladiny maika, ny mena rano, zay fampianaran-diso sy ny mpampianatra diso sy ny mpamina ny sandoka, ny vola makarena, resaka évangile de prospérité, zay fahalotona mitondra makany fahaverezana. Itsahany zanak'Andriamanitra zany, manana ny hery sy ny fahefana, ary tsy manan-kery aminy. Zany ny amin'ny voninahitra ho amin'ny voninahitra. Izy tsy maintsy mitombo, izaho tsy maintsy miaina. Tsy hita ato amiko tsony ny toetra ratsy, toetra taloha, toetra mamofady, ny fomba fanao ratsy rehetra, fa mihita eo amiko Jesosy feno fitiavana, feno fahalemem-panahy, feno fahamarinana, feno fahamasinana, vokatry ny fanahy masina ao anaty. Izany ilay voninahitra ho amin'ny voninahitra, fa tsy nitoriana aminao amin'izao fotoana. Aoka hisokatra ny masonao amin'ny anaran'i Jesosy, manafaka anao zany teny zany, ho an'i Jesosy irery ihany ny voninahitra. Alleluia. Mivavaha eo am-pitoerana eo, mivavaha eo am-pitoerana eo raha voarainao zany teny zany. Ary tena mandosiry tonga dia fataro teneny mihitsy hoe Jesosy misaotra fa ianao ka nanafaka tamin'ny lalàna, nanafaka tamin'ny Mosesy, ary nanala ny fisalobonako, nanala ny voaly, nanala ny kirako, nitondra anao amin'ny fahafahana. Fona aminao ary mbola nila sitraka tamin'ny lalàna sy ny fombafomba sy ny andro sy ny sakafo hatramin'izay, fa kay tsy zany dia davinao, fa ianao manjaka atao boko, mitondra fahamasinana, mitondra tahotra an'Andriamanitra, mitondra fahamarinana, mitondra fitiavana an' Jesosy Kristy. Zany ny zava-dehibe. Nitoeran'ny fanahy tompo, nitoeran'ny fahafahana. Raha tsisy ny fanahy tompo ianao, aotra. Raha tsisy ny fanahy tompo ianao, aotra. Raha tsisy ny fanahy tompo ianao, aotra. Fa rehefa aminao fanahy masina,
io no mitarika anao amin'ny marina rehetra. Io fanahymasina io zay tsy hitan'izao tontolo zao, tsy fantany ary tsy raisiny, ary tsy hain'ny mpaminany satroka sy ny mpampianatra satroka ihany koa, fa ianao olon-tsotra. Hoy Jesosy misaotra ray eo, fa nafeninao tamin'ny mana-tsaina sy ny endry zany, fa nasehonao tamin'ny zaza madinika, nasehonao tamin'ny tsotra tamin'ny endry. Ho azy ihany ny voninahitra. Haleloia, amen.